Salama salama daholo. Androany aho zany a hanao confidence, hanao confidence tantara ny zavatra nandalo tamin'ny fiainako a. Tsy hay moa zany ny filazana an'izany na fijoroana vavolombelona filazanareo an'izany a. Fa ny antony tantarako an'ilay izy a de misy fahagagana, fahagagana be dia be mandalo amin'ny fiainako aho, ary inona moa zany mitarika ny fiainako, ohatran'ny hoe manoro lalana ahy, fa aoka angamba aloha ajanona le le mananihany isan'andro aho, fa ty tena resaka serieux ty, tena resaka zava-misy ty zavatra ty. Raha ohatra moa zany nareo zany no nandalovan'ny ny raha nandalo tamin'ny fiainanareo ny zavatra nandalo tamin'ny fiainako a, de zavatra efa nataoko a de hivavaka be satria tena Jesosy mankatsy mankaroa, fa ny antony tsy mampivavaka ahy de satria tsy fantako na Jesosy zany na iza no manao an'le izy, fa ny maha samy hafa antsika mantsy de hoe raha vao misy zavatra tsy hay fanazavana de tsy maintsy tonga de ankinina amin'i Jesosy. Ankinina Andriamanitra, tsisy afa-tsy zay, tsisy fanazavana hafa, fa ny ahy zany rehefa tsy fantatro ny, efa tsy manana porofo aho an'le fisian'i Jesosy na fisian'Andriamanitra na Bouddha na iza n'iza de mijanona am'zay agnostique zay aho zany, agnostique zany an sady tsy mino fa tsisy Andriamanitra satria tsy manana porofo ny tsy fisiany no tsy mino ny fisiany satria tsy manana porofo ny fisiany, zay le agnostique, fa ny olana amin'ny tsika mantsy a de nitondran'ny vazaha baiboly avy any sasata vazaha avy any baiboly iny de tena ty Jesosy, ty Jesosy avy Nazareth ty ny Andriamanitra nareo io, io io zavatra inoanareo rehetra io tsisy dikany io, manompo sampy nareo, tsy manjary io a. De ariana daholo ny zavatra rehetrarehetra ninoana sy zavatra eritreretintsika fa marina taloha de noentin'ny vazaha le izy. Ka zay zavatra zay na tsy tiako, tsy tiako zany zavatra zay e. Fa mijanona amin'ny hoe amin'ny zavatra iainako zany aho mijanona amin'ny misy mystère tsy haiko ny manazava anazy a, fa de tantaraiko aminareo ny zavatra mystère vitsivitsy. Tamin'ny inona moa zany Tamin'ny taona 1992 aho dia niasa tany Manda Beach aho zany, receptionniste tany aho, dia efa notantarako taminareo moa zany fa karama zany tena tsy hahavelona n'inona, tsy hahavita ny fiainako mihitsy na hanambady aho zany na inona ataoko an, dia tsy hahavita n'inon'inona mihitsy, dia tsisy naman'ny tsisy tapi-dalan-kaleha ihany. Zay angamba no tena marina. De aleo teneniko ihany, 85 000, 85 000 FMG ny karamako receptionniste tany Amanda Beach, tany Foulpointe. De zany hoe zany an, na hiasa 10 taona ao na hiasa firy taona ao zany an, tsy afaka hiteraka, tsy afaka hanambady, tsy afaka hanao n'inon'inona mihitsy. De voaroaka. Isaorana tsy haiko na ny ao ambony na ny any ambany na tsy arana na Jesosy ny iza fa le ze nahavoaroaka anazy zay a no nitondra anah amin'ny fiainana hafa, nahitako lalana hafa. De tao zany de efa nisy fahagagana zany tao hoe voaroaka nisy nanao tournage tao anglisy nanao tournage tao Manda Beach publicité. De za rery nahay teny anglisy de za nandika teny tamin'ny tournage de niteny le ramatoa hoe inona moa zany nahafinaritra ny fiarahana ity ny carte de visite-ko indraindray sao de misy ilainao anazy indray andro any amin'ny fiainanao zany kay ity ramatoa ity zany a vadin'ny iza moa aleo tononay ny anarany Faidherbe de Modave, Faidherbe de Modave io vazaha efa eto Madagasikara mahay miteny gasy tsara mihitsy a. Nanana restaurant tao amin'ny Le Pavé Ankorondrano izy de za tsy nahafantatra hoe manana restaurant zareo sy ny toy fa nomeny fotsiny carte de visite de rehefa voaroaka ara zany a de zavatra ataoko voalohany a de miantso an'le inona moa zany am'le alina de misy asa avy any mitady asa mihitsy mitady olona mihitsy ato izy izy a responsable ny économa directeur d'approvisionnement. Ah! Miala veta zany a, 85 000 ny karamako a, tonga de mitsambikina fois cinq fois dix sa fois firy a, le karamako tonga de ari. Ay, zay zany no hitanareo am'zay zany rehefa misy zavatra mitsara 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 hatrany foana. De nandeha tany aho de nanam-bola be, nilamina be ny fiainako, nanana chauffeur, ny tôbila sy ny rehetra rehetra. Saingy nividy inona moa zany? Nandray anjara am'le PMU io ingahy Faidherbe de Modava de namidy le restaurant, Le Pavé restaurant tao Ankorondrano. De rehefa namidy zany an ny restaurant de tsisy asa koa satria tsisy inona moa zany, tsisy chômage ao Madagascar. De voaroaka amin'ny asako aho, tsisy raisina, tsisy ninoninona, sady en plus n'izay an, nisaraka nisarahan'le sipa tiako be zay, le sipa tena tiako be zay tao Ampefiloha le teneniko taminao indray mandeha ry an, de inona moa zany, de déception tanteraka sady inona moa zany, afak'asa sady afak'asa no inona moa zany no sarahan'olo tiana, de tena iny amizay fa nanao fatana, nanao fatana amizay zany. Misotro toaka, manao taxi, azahoana vola zany de manao taxi sandoka amin'ny andro alina, de inona moa, mahazo vola avy eo de sotroina toaka, de tsisy fiainana tsony zany fa de zay foana zany ny atao ao, de mirevy foana mirevy foana satria déception nisarahan'ny ny olon-tiana, afaka asa, de tena sarotsarotra be l'avenir. De karazana inona moa zany, efa nisy olona any niteny hoe inona moa zany, hoe any Comores lesy misy hôtel 5 étoiles elah diplômé amin'ny hôtellerie, de inona moa, ty saka ty koa ndao aloha mandehandeha any, ndao aloha mandeha any fa tsy mbola tsy fotoanany zao, tsy fotoanany kosa zao e. De efa nisy ihany zany hoe misy hôtel 5 étoiles any Comores, Galawa Beach Hotel, de hoe tokony elah manana qualification elah amin'ny hôtellerie, diplôme an'ny inona moa zany, management ISCAM, hôtellerie management, de ndana mitsapa vintana any, de mbola mitoaka sy revy sy retraretra satria déception an, de andeha hijery spectacle ny Bodo any tany Antsirabe, hoe ndao ry bandy ndao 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 eh, de ny inona moa zany nitondra 4L ny ranjoko indray, voiture de fonction izy tamin'izany an, de amin'ny ditra de noentina tany an, de mamo an, te hatory sy ny toetoa, de accidenté. Le accident no fahagagana voalohany ni declencher nahatonga anah niala an'i Madagascar satria le efa andeha an'le izy an misy tsy haiko any Ambohifotsy moa ka le izy zany ohatra misy antsana be de misy tanimbary ao ambany ao de nahazo tour zany ny tonga tao tômôbila amin'ny andro alina nody avy any Antsirabe an de niala lalana le tômôbila de nanao chute libre vol plané mihitsy an vol plané de any tsy haiko firy mètre, 10 mètres sa 20 mètres, de nitotona, de ao amle tanimbary maina daholo ao am tanimbary tsisy dininona, fa le tomobile nilatsaka am partie kely 4 mètres carré ngambany, zay ina moa zany zay misy honahona, de le fiara zany nanidina avy any de nilatsaka iny de ao amle partie misy honahona, de eo zany zay no tsy nahafaty ahy, zay no tsy nahafaty ahy, fa raha ohatra zany ka niala iray mètre fotsiny tômôbila de vita tanteraka satria an, d'ailleurs moa zany le tômôbila zany tonga de tsisy raisina à la casse, za ina moa zany dans le coma, de io mbola trace le accident io, io mbola trace, io le trace le accident, zay no karazana fambara. Hoe tokony ialako Madagascar satria nanao ny ditra rehetra. Salut Wie geht's? Ja. Entspannen. Das ist deine Katze. Ah, ihr kommt und Tschüss, Sana. De taiza moa izy teo? Ein, de latsaka tao anatin'ilay tanimbary de ny partie misy honahona latsahana tôbila dans le coma de io de zay zany fambara hoe. Misy message amin'lah zany elah maditra be sy tsy zatra tsy nataon'lah a, tsy mijery avenir, tsy maninona de tratran'iny zany a, de menatr'olona, menatr'olona satria finale ny volley ny Adema tamin'izay fotoana izay a, finale ny volley ny Adema de match be zany, de ny olona rehetra niteny hoe aza misy mandehandeha lesany amin'io, aza misy mivoaka fa manao mise au vert zany, manao mise au vert, de aza misy mandehandeha ny joueur zany fa hanao finale amin'io. De za mbola nandeha ihany, mbola nitoaka sy rehetra rehetra, de voan'iny a, de ohatr'izany tarehako koa tena tsy azo jerena fa tena potika tanteraka io tarehako io a. Zay koa fahagana faharoa zay de hitanareo misy an'io, de aty aoriana izy de io fotsiny sisa fa tena tsy hita mihitsy. De menatra mibandy akama, menatra ny rehetrarehetra fiarahamonina, menatra an'le fianakavian'le sipa koa hoe ino zany sarahan'le sipa, de ny ina moa zany le connerie seka mamono tena sy toa toa. De ozy nenitoanay a tany Mahajanga hoe ndana ozy izy makany Comore a, fa mety any angambany mety misy lalana ho anao a, entohako ny frais-nao, satria za tsy manam-bola mihitsy tam'zany, entohako ny frais-na sambo, 350 000 ny frais-na sambo tam'zay a. De tsisy na ny ariary ary taty a zany a, lasa tany Comore karazany nitsoka iny le accident iny zany a, tsy maty iny zany, tena miracle. De avy eo a ohatrany hoe fambara hoe tokony hiala ao Madagasikara zany, tokony hitady zavatra hafa, misy lalana tokony aleha. Zay ny fahagagana voalohany. De ohatrany hoe misy manoro lalana zany. De resaka teto aho mikasika an'le hoe Madame Noro le tany Los Angeles a, de hoe tsy hita intsony le Madame Noro, nanampy ahy be le madame tena ny tany Los Angeles zany a. Nisy problème tany ny zanako, ny tena marina fa za tsy tantara ny problème ny zanako a, de efa notantaraiko teto hoe tena impossible mihitsy a nahavitako zavatra rehetra natao tany, satria na ny saka inona moa zany tsy maintsy atao vaksiny a, de Madame Noro no nitazona le saka be dia be. Tsy tantaraiko intsony fa raha tsy isan'le fanampian'ny Madame Noro sy ny vadiny sy Rahery a, de tena tsy possible mihitsy a ny zavatra nataoko tany Los Angeles tamin'ny zanako tany. Zanako nianatra tamin'ny université ny Los Angeles a, de nanana problème le tany, narary le tany, zay ny tena marina. De avy eo tonga tsy hita intsony le Madame Noro, tsy azo contacté, tsy atao nanao annonce aho teto, de tsy mbola tsisy contact hatramin'izao. Fa iny zany tsy mahagaga anahy satria tsy vao voalohany a nisy olona manampy anahy, de tonga de tsy hita fotsiny, rehefa avy eo tsy hita. De misy olona anankiray a taty Suisse nahatonga anahy tafapetraka aty Suisse. Za zany a nanao inona moa zany fianarana technicien supérieur de réseau informatique tany Dunkerque, de ho famaranana nanaovana le diplôme de mila manao stage 4 mois, de manao rapport de stage. De za zany nisy mpampianatra informatique anahy taloha taty Suisse, de hoe ozy le ry hoe ozy aho hoe raha any Suisse aho zany manao stage aho zany, de mba misy olona manao soutien zany hoe miaraka aminazy zany, de mba moramora koa misy zavatra tsy haiko ohatran'izany. De ozy le ry hoe tongava aty aloha izy hanao stage, fa za tsy hoe amin'io fotoana voala stage io. De ino aho raha tsy eo ary anao fa de ino nataoko any aho? Ozy le ry a ny tranoko, ny appartement ko libre, satria za io andeha ho any Philippines, andeha ho any Philippines za sy ny zanako ozy, fa tonga de alainareo ny inona moa zany ny appartement, za sy ny fiancé-ko moa tam'izay zany. De ok ary zany misy appartement hein, de nahita stage moa zany, de nanao stage, de tonga eo amin'ny inona moa zany vita le tonga zareo avy nanao vacances avy any Philippines 3 semaines. De za zany nieritreritra hoe inona moa zany tokony hiala ao, to te hitady fika hafa zany ohatry zany a. De ozy ah mbola miala azy le ry zany, fa mbola samy eto aloha, tsy mampaninona mihitsy sisany eo. De ry koa sarabady de any de miresa, de manana sipa le ry, de miresaka eo zany le sipa an'le ry sy zahay, de niteny le sipa: ah tena inona moa zany mijaly be ozy izy le namako, directrice na hôtel le namany, naman'le sipa io, mijaly be ozy izy mitady réceptionniste tsy mahita mihitsy, de asa anina toy zao hoe ah zaho avy nanao réceptionniste tany Amanda Beach Hotel, za koa nanao hotel management tany anina, sao de mety amiko zany asa zany? Ah ozy izy inona moa zany arakarako any ozy izy, fa le ramatoa fa teniko fotsiny izy hoe atsoko izy amy telefona hoe misy olo ohatry zao ka alefako makany anao zany, de makany. Ah de nandeha tany a. De hoy ramatoa hoe aleo atao essai hozy izy a, fa tonga de any natao essai le izy de raikitra le asa. Zay le asa le raikitra tampotampoka zay tsy mampaninona loatra fa le fizotran'le izy hoe tsy vonona ny haka aty Suisse mihitsy aho, tsy nahafantatra mihitsy aho hoe ny inona moa zany ny ho afaka mipetraka Suisse ny loatra ohatr'izany efa manana contrat de travail sy ny tout et tout, de namboarina le contrat de travail de hijanona, de iny am'zay zany a andeha hitady trano. De hozy le bandy hoe ah hozy le fa magnino le lahy no nareo no andeha sahady sao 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 sao. De hoy za hoa ka tsy afaka ny hianaraotra anareo hoa tranonareo ty de hanaraotra anareo ah satria za izay io mbola andeha ho any Tessin, ny ray aman-dreny ery any Tessin en canton-ny inona moa zany Suisse italienne, any Tessin any amin'ny mamako aho ka eo foana hono nareo mandra-pahitanareo trano. De eritreretinareo zany nouveau départ zany zay hoe tsy niomana akory hipetraka Suisse fa tonga ta Suisse nanao stage de nahita asa de ahoana ny trano sy ny tout et tout, io misy trano io. Ah, mipetraha na oviana na oviana isany ao ah, de rehefa inona moa zany rehefa mahita trano nareo de afaka mandeha, hozy le bandy. Ok ary aza intsony nahita ohatr'izany. De nitady de nivoray zany niasa de nahita trano ah, de hifindra. De rehefa nifindra zay ah, de tsy hita intsony io bandy io, i any io. Antsoina am-telephone tsy mandray telephone lery. De nanaovako taratasy recommandé mihitsy hoe tena za zany olona manao soa anazy zany a, tsy tiako hoe tonga de tsy hita na misy natezitra azy amiko, mety mipotehako ve ny appartement, inona ny olana, za mila miresaka, tsy mety mihitsy lery hiresaka, tonga de mi-disparaitre fotsiny lery. Mitovy tsisy hafa amin'ny cas an'io inona moa zany madame Nour le tany Los Angeles io, tsy hita fotsiny izy. De za manontany hoe raha misy fahadisoako re de ifonako, ifonako tena ifonako satria tsy tiako mihitsy ny olona nanao soa ahy, nahavita soa ahy zany an, no tezitra amiko. De tsy te lala madame Noro a, de le bandy ty koa tsy te lala de tsy hitako hatramin'izao le bandy io. Nefa le bandy io zany an, karazana tsy hay iraka avy aiza, inona moa zany ametraka anahy eto Suisse. Tena mipetraka daholo rehetra rehetra. En plus n'izany an, ah aleo tsy tantaraina ny détail sasany. Ah, de le tany Comore, tany Comore tsy nety le fika de nisy bandy Keniana zany de ozy le hoe ndao izy ho any Kenya sao de mba mahita fika any zany ahafahany la miasa sy tout et tout de nanao aventure. Efa za nge efa impiry no tokony efa maty fa misy manavotra foana, misy manavotra foana. Nanao aventure andeha ho any Kenya, hoe hitady asa any mankatsy mankaroa, de tonga tany Kenya de inona moa zany kay tsy mahazo miasa zany satria mila visa d'un et de deux tsy nekely le fanakavian'le bandy za hipetraka amizareo aho de tsy maintsy mi-demerde zany. De dans la rue zany aho zany a tany Kenya, tsisy vola tsisy ninoninona, de Hanantona ny inona moa zany hoe ozy natendry lahy atao amin'ny ambassade consul ny gasy ao Kenya tao Nairobi oa tonga de io rangah ny anareo zany de mi-demerde de tonga tao ny exposeko amle consul le problème hoe tena tapi-dalakaleha zany tsisy na ny rara tsisy hoanina tsy to to fa le manao aventure ohatr'ireny a zany hoe rehefa c'est qui risque gagne. Fa je ne conseille pas raha tsy efa olona manana inona moa zany manana jiny ohatranah, manana mpiaro, manana mpitarika ohatranah zany. Zay mantsy le teneniko le hoe tokony hivavaka satria zao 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 a, fa za tsy hivavaka satria tsy fantatro hoe inona no anatin'le izy. De tany de ozy le gasy tao zany hoe aa de tsy hitanay fa de nareo koa mandehandefa tany fotsiny mitsotsoka ao an-dany ohatran'ny tsy misaina mihitsy zany latsalatsan'le gasy tao a, de nanaovan-jareo kôtikôta teo vola kely tsisy dikany le izy a, de inona moa zany hoe tsy afaka mandoa ny frais la prix d'avion lamotsy ny toa et tout a, de noraisiko le vola de raisiko le vola de nankany Tanzanie mbola hitady essence any zany satria sady eritreritro hoe avy a Tanzanie misy sambo makany Comore, tsy te hody Madagasikara zany fa andeha sambo ao fa ahoana anaovako andeha sambo za tsy manam-bola, za tsy manana billet. De nisy affaire tsy hay tsy hay fandehany zay fa mbola lava be raha mbola tantaraina zay fa le miracle aloha zany tiako tenenina. De mankany amin'ny Alliance française za satria any mba misy za tamin'izany mbola tsy nahay teny anglisy tsara ao Tanzanie, de nankany amin'ny Alliance française za zany de misy ireo Rwandais ireo zany miteny frantsay, nandeha tany aho de tonga avy any le consul frantsay any inona moa zany tao Tanzanie de nanontanian'lery hoe fa iza io bandy io? De any. De ozy lery hoe fa inona inona moa zany inona ataon'lah ty? Ah tsy haiko, tsy te tantara ny fiainako aho. De ozy lery hoe tongava any am birao lah ozy lery, any am biraoko. Fantatro fa mety misy problème elah. De ozy aho hoe ok ary ho any am biraony, biraony le consul ny any atao amle alliance française io consul ny France any tany Tanzanie. Tonga tao birao de le ozy lery ny problème lah. Tena za hoa tena tra-tehaka. Tsisy ho aller za eo na trano niniana tsisy niniana niniana. De ozy lery hoe puisque tu parles français ozy izy je te considère comme le mien donc je te fais le billet d'avion ozy lery pour aller rentrer chez toi à Madagascar. Tay be zany. Hanambara le billet d'avion ame le billet d'avion. Ty ozy za alaiko amy compte-ko satria manana compte zany en tant que consul lery a satria représentant ny Air France. Ireo tany Air France ao Tanzanie a, de manana compte lery de anaova lery billet d'avion ka Madagascar. De iny ndray aho zany a tena tsy te hody à Madagascar satria efa tena efa tsy mety ny any Madagascar, hiverina any échec be a. De tena hoy za hoe aa raha mety aminao a aleo tsy Madagascar fa averina any Comores aho zany, satria nianaka tany Comores aho teo zany mbola tsy nahita asa. Toa tena hoe sérieux ve lah zao zao? Ao izy zay atao lah fa billet anakay any an na alefako à Madagascar lah raha ohatra tian'lah any Comores de ataoko Comores ty. Ah bon? De namboary lery billet d'avion navoaka lery billet d'avion Air France première classe s'il vous plait, première classe. Iny za tsisy naniara anaty poche, tsisy trano, tsisy ninininona de niditra anaty Air France première classe. Miaraka amin'ny champagne, miaraka amin'ny whisky, sotroiko ny whisky, sotroiko ny champagne sy tout et tout, talanjo ary amin'ny anona ary, andeha ho any Comores. De avy eo a, io rangahy io a, hoy za hoe ilaiko ny coordonnées-nao a, fa inona moa zany nahavita soa amiko anao zany de tsy maintsy hanina. De nantsoiny le rangahy de tsy azo tsony, tadiavina le rangahy de tsy azo tsony, natao amin'iny retraretra, kay le izy zany affecté, de tsy hay raha affecté azy le ry. De misy olona manao soa anazy zany a, de avy eo de tsy hita le olona, misy manao soa anazy de tsy hita olona de ino mi-disparaître, eritreretinareo ve zany miracle be zany, hoe mihaino olona billet d'avion anao, de tonga tany Comores aho a, de za ny nahatongavako ny ela de nahita asa tao amle Galawa Beach Hotel, tao Galawa Beach tao Comores a, de tao Comores tao aho nipetraka 4 taona, de mbola misy miracle be dia be madinidinika amin'ny fiainako a, fa zay angamba ny miracle tena hoe goavana tantarako aminareo. De za tsy afaka hi-prononcer hoe misy Andriamanitra na misy manoro lalana misy alina fa misy tena zavatra misy force mi-guider anahy amin'ny fiainako a, tena tra-tehaka aho, impiry aho efa saiky maty a, fa de misy foana io zavatra io. Zay angambany no tantara kely ampitaiko aminareo. Sura daholo.